Manoloana izay savorovoro izay ary dia nandray fanapahan-kevitra ny federasiona fa naato aloha ny an'ny sokajy cadet tamin'ity androany ity, ary taorian'ny lalao famaranana dia nitondra fanazavana ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja handball, Andriamatoa Razafintsalama Fidèle. Tsara ihany tokotra manamarika aloha fa nanomboka tamin'ity taona ity ary efa nanomboka tamin'ny le open jeune tamin'ny vacances ny avril, tamin'ny vacances de Pâques iny zany, nefa nandefa taratasy tany amin'ny ligue paritra rehetrarehetra zay nampandre an'ireo club rehetrarehetra manana tanora amin'ny sokajy zandrany zany, nandefa mipepetra rehetrarehetra hoe ahafahana manao ny championnat national. Tao anatin'izany ny hoe tsy maintsy fananana licence de tao anatin'izany koa nisy fepetra nataonay, satria nandritra ny taona maro de hita mihitsiny fa mangala-taona le ankizy aloha, tsorina hoe misy tena mangala-taona tsy ao amin'ny taonany mihitsiny zany. De napetraka le fepetra hoe inona ny fepetra anaovana licence: tsy maintsy manana inona moa zany, tsy maintsy manana copie lava anaovana an'le izy. De ankoatr'izay ny fédération de anao le test na âge, zany hoe test somatique na poignet, ka teo indrindra ny avian'le izy, satria taloha moa misy taona na licence ary tsy nisy akory eny e, fa de mahatonga fotsiny ankizy, de mifampimenomenona eo ny ankizy, ny ekipa rehefa avy eo ary efa niaraka tamin'ny cadet ry efa niaraka tamin'ny junior misy moa zany, de mbelana an'izay moa zany de tsy maintsy nametraka zay le hoe asiana test somatique. Ary ny antony raha teo moa iarahantsika malala, nefa misy ny ekipantsika pirenentsika amin'ny taranja sasany efa tonga any vao hita hoe mihoatra taona, de sazy be mihitsy miandro mahazo a Madagasikara. De nandray fepetra zany zay hoe ny cadet junior tamin'ity tsy maintsy natao mafimafy any lizy, satria somary vaovao amintsika, nefa ny fédération fa nanomboka tsy maintsy manadio, de tsy maintsy nyroso zay, satria efa napetraka nanomboka tamin'ny mois d'avril hoe zay tratra rehetra hoe misosoka dia tsy maintsy voasazy izy miaraka amin'ny ekipany. De zay efa taty amin'ny phase taty amin'ny demi finale moa vao vita le test somatique rehetrarehetra tany hôpitaly, de zay vao navoaka lizy, de teo no nahatonga an'le zavatra misy somary ny savorovoro kely any fa le izy moa atao hoe nalamina ihany sy naka fepetra ny fédération, de huit eo fa tsy hoe najanona koa fa nahato, de hita miaraka amin'ny fanjakana eo amin'ny fotoana manaraka no anaovana amin'izy anazy. Isan'ny nanakianan'ireo ekipa voakasiky le test ny amin'ny hoe tsy mangarahara le valin'le test zay nitakian'izy ireo taminareo. Inona ny azonao anazavana an'izay? Bon, tsy fantatra aloha hoe ahoana nanaovany hoe tsy mangarahara na mangarahara, fa napetraka teo ambony latabatra teo mihitsy le izy zany, sous pli fermé aloha izy, avy any amin'ny dokotera nanao anazy, avy any amin'ny hôpitaly nanao azy zany, napetrakay teo mihitsy, satria ankizy 11 zany tao amin'ny sokajy cadet no natao. Inona ny critère nanaovan'izy ireo? Ny critère nanaovany an'izy ireo de na ny technicien ny fédération zay amin'izao fotoana izao andrafitra ny ekipa-pirenena amin'ny sokajy cadet vavy sy lahy, na ry zareo ny teny hoe aleo vérifier ny retsa fa retsaka izy retsa ho alaintsika ngo de mihoatra taona ray zay, na koa le club ny fanandrina no nametraka réclamation hoe tsy ao amin'ny sokajy tsony io, de reo zany natambatra no nahatonga an'le 11 natao an'le test somatique. De napetraka teto alohany nanaovana an'le fanambarana zany, de natsona daholo ny responsable ny équipe cadet lehilahy rehetrarehetra, de napetraka teo ambony latabatra ny valiny tany amin'ny ny avy any amin'ny dokotera daholo, de ny anankidimy tamin'izy ireo ara-dalàna, de ny enina mipetraka teo. Ary efa nitenenina moa zareo fa raha mila izy de anombona photocopie amenana, raha mila zareo, efa nitenenina zany tao ny club. Tsy maintsy miditra amin'ireny fanadiovana reny zany tsika, satria ataoko fa manala baraka no tato ato zay ny discipline rehetrarehetra mihitsy, ny afa tsy ny an'ny handball fotsiny, fa tamin'ny sport rehetrarehetra de hita ny mangalataona mafimafy izy io, misy voatotona an'le izy, fa tsy maintsy miroso amin'io tsika raha tianana tanora sportif mendrika, satria ataoko fa tsy mendrika zany hoe marisy amina olo sasany, fa tsy maintsy adiditsika, adidin'ny fédération, adidin'ny fanjakana, adidin'ireo mpanabe rehetrarehetra no mitondra sy manabe ireo tanorantsika amin'izay lafin'izay mba ananantsika tanora mendrika.